Faly manolotra ny arahaba ho anao mijery sy manjoy ny fahitalavitra MATV amin'izao ora sy fotoana izao. Ampanajana drano no anasako anao anaraka ny fampalalam-baovao. Manatanteraka fitsidiana any Egypta ny filoham-pirenena Andry Rajoelina anatrika ny fionana tampony faha 20 an'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana mikambana ao anatin'ny komisa ny delegaciona tarihiny amin'izany. Vola ravoafy sy Tsirakotarsan. Andray anjara amin'ny fionana tampony faha 20 n'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana mikambana ao anatin'ny komeza izay ho tontosaina ny Egypta manomboka amin'ny 13 novambra izao i Madagasikara. Ny filoham-pirenena Andry Rajoelina no mitarika ny delegaciona malagasy amin'izany miarady amin'ny ministra ny varotra Edgar Razafindrava ary ny ministra ny rarambahiny Patrick Rajoelina. Androany 20 novambra dia maro ireo fionana izay nirahany filoham-pirenena tamin'ireo tompona ndraiky mpanjakana samihafa nifantoka tamin'ny fitadiavana fiara-miasa amin'ny fanatanterana ny plan d'émergence Madagasikara. Anisany anamarika ity fionana tao any Egypte ity ny fifamindram-pitantanana eo amin'ny filoha malagasy Andry Rajoelina izay nitantana ny conférence des chefs d'État et du gouvernement any Komeza ka hanolotra ny fitantanana ho an'ny filoha égyptienne Abdel Fattah al-Sisi. Ny fivoriana tampony faha 20 n'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana mikambana ao anatin'ny komeza izay tanterahana ao anatin'ny fiatrena ny valanaretina Covid-19 ary isy amin'ireo filoham-panjakana mpikambana no anatrika ny fivoriana amin'ny alalan'ny visioconférence. Senam-barotra goavana ahitana mpanjifa anjato ny tapitrisan'ny komesa. Hatreto nefa dia tsy mahazo tombony loatra amin'io tsena io ny mpandraraha malagasy raha ny fahitan'ny mpamakafaka politika. Vola ravoafy sy Mamy Rasoanaifo. Tsy mbola azahoan'i Madagasikara tombony ny fifararana ara-barotra ao anatin'ny komeza. Tsy mandroso ny indostria malagasy ary tsy manana vokatra firy amidy amin'ny tsena ny komeza i Madagasikara fa mpandray ireo entana avy amin'ireo firenena ao anatin'ny komeza. Nahazo tombony tamin'ny entana avy any amin'izareo angamba ny tena tombony azontsika fa raha ny tena tombony ara-barotra tsy mbola matafavoaka mihitsy Madagasikara. Ny tena olana foana moa matetika tsy fananantsika politika, tena politika mihitsy na eo amin'ny resaka famokarana zany na eo amin'ny resaka industrialy. Ireo firenena ireo fa mipetrapetraka tsara daholo ny azy ny fomba fiaraha-miasa rehetrarehetra na amin'ny resaka industrialy zany na ny resaka ara-pamokarana fa itsika tsy manana an'izay dia lasa ataondry zareo tsy afaka maona zany tsy afaka manana rotra tsara le tena tompony ahafahantsika mandroso zany ny fiarahana amin'izareo fa dia ohatrany lasa na mandohan'ny azo mandohan'ny cotisation fotsiny na miprofity ny olona vitsivitsy ao amin'ilay firenena fa ny firenena ray manontolo tsy mahazo voka-tsoa. Tompony ho an'ireo firenena mpikambana ao anatin'ny komeza ny tsy fisian'ny etra sy ny aba-tseranana amin'ny fifanakalozana eo amin'ny samy firenena mpikambana. Olana mipetraka nefa ny tsy fahalalana ary ny mbola fisiana mpanelanelan amin'ireo seha-piarena samihafa eto amintsika hoy Dany Rakotoson. Izay lalam-barotra izay mihitsy tsy hitan'ilay mpandraraha malagasy. Izay moa azo hoe olana amin'ny resaka pays insulaire ny akabetsahan'ilay mpandraraha tsy niofana mihitsy amin'izany atao hoe fandrarana makany ivelany zany satria ny akabetsahandreo na firenena raha tsy mba miezaka ny anampy ananan'le mpandraraha malagasy fa ahafahana na mba mitovy lenta fotsiny ary. Izay mpandraraha manodidina ny mpitondra trano no mahazo tombony eto amintsika hoy Dany Rakotoson ary ny fisian'ny Fonds Souverain dia hanome vahana trany izany. Raha malala ny resaka vania amin'izao fotoana izao fa misy mpiserasera tena mahalala tsara ny vidiny any ivelany kanefa ny le mpandraraha eto Madagasikara tsy mahafantatra an'izay dia lasa tena ambany be. Raha malala zao ny fitsitongany amin'izao fotoana izao nefa ny any amin'ny sehatry ambony ka ny fahalemen'ny mpandraraha malagasy mihitsy ny tena lasa olana satria tsy mba afaka mahazo tombony na manana roatra nyreny accord de coopération rehetrarehetra reny fa dia lasa onjonjoko izao samy rehereto foana ny lalam-barotra ny mpanelanelana foana no mahazo tombony mpanelanelana miaraka amin'ny fitondram-panjakana no mifehan'le izy dia le tena mpandraraha zany sahirana be mihitsy.
raha tsivina dia noraisina nandritra ny filakevitry ny ministra ny 17 novambra lasa teo ny didim-panjakana no manome alalana ny fandraisany fanjakana anjara ao anatin'ny ordonnance fonds souverain malagasy SA ny fanjakana malagasy irery no tompony petrabola amin'ny ordonnance io ka 10 miliara ariary ny reny vola amin'ny voalohany. Andray ny toerany eo anivon'ny fitsarana ambony amin'ny rafi-pitsaran'ny Komesa Ramatoa Saloy Nourtine Rakotondrajery Randrianarso, magistrat de premier grade, tale général-ny fandrarana ny asa-pitsarana, ny fandiniana ary ny fanavaozana eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Nampahafantarin'ny ministry ny fitsarana tamin'ny fomba ofisialy ity tompon'andraikitra ity. Voatendry ho mpitsara eo anivon'ny fitsarana ambony amin'ny rafi-pitsaran'ny Komeza Ramatoa Saoly Nourtine Rakotondrajery Randrianarso, magistrat de premier grade, tale général-ny fandrarana ny asam-pitsarana, ny fandiniana ary ny fanavaozana eo anivon'ny ministeran'ny fitsarana. Nampahafantarin'ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Embiky Herlaza tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny ministeren'ny faravohatra ity tompon'andraikitra ity. Ny fisaorana n'Andriamatoa Filohan'ny Repoblika sy ny fitondram-panjakana izay tariny satria rahantsika mahafantatra fa tamin'ny taona 2024 no napetraka izany kandidatura izany nisy ny ezaka mafy ara-diplomatika fandresin-davatra izay nataon'ny fitondram-panjakana ireo ataontsika hoe firenena mpiara-miombonantoka eo anivon'izany intégration régionale izany. Nampiseho ny fahavonona ny atrika ny andraikitra lehibe izay hosahaniny eo anivon'ny fitsarana ambony amin'ny rafi-pitsaranan'ny Komeza Ramatoa Saloy Nourtine Rakotondrajery Randrianarso. Cour de justice Komeza moa zany ny andraikiny dia mitazona sy mampiroborobo ny hoe fanjakana tandalana na état de droit ao anatin'ny faritra izay andriketan'ny Komeza dia misy rafitra anankiroa ny Cour de justice Komeza dia misy ny première instance ary misy ny chambre d'appel. Tena voafidiny teraka moa zany ao amin'ny chambre d'appel. Ny ao amin'ny première instance dia misy mpitsara anankifito ary ny ao amin'ny chambre d'appel dia misy mpitsara anankidimy. Samy voafidy daholo zany ireo mpitsara ireo ary mpitsara izay hoe afaka mitazona andraikitra ambony any amin'ny fireneny tsirairay avy zany no afaka miditra amin'izay ary siège anankiray ihany anana fitsarana anankiray ao ambaritry ny fitsarana fa tsy possible zany hoe ohatry hoe firenena iray manana siège anankiroa. Iara-iasa amin'ireo mpitsara afrikanina miisa 4 eo anivon'ny fitsarana ambony amin'ny rafi-pitsaranan'ny Komeza Ramatoa Saloy Nourtine Rakotondrajery Randrianarso hatramin'ny taona 2024. Ny resaka momba ireo raharaha lehibe ny ministry ny fitsarana Andriamatoa Embiky Herlaza nasiany resaka ohatra ny momba ny raharaha fonjany miandro vazo ny volamena 370 kilao ny raharaha Raoul Rabekoto andahorana ny ambangovangon'ny fanazavana netiny ity tompon'andraikitra voalohany amin'ny fitsarana ity. Gadra misa 20 ny fantatra treto fa tsy hita tao amin'ny fonjabean'ny miandro vazo. Tsy nisy kosa ny fonjavaky araka ny nambaran'Andriamatoa Embiky Herlaza ministra ny fitsarana sy voafonja efa voatsara ary fantatra fa nandositra. Enina tsy mbola voatsara fa kosa voafonja ary 7 hafa tsy hita. Saika ireo voafonja mpanao heloka be vava avokoa izy ireo, mpangalatra, pesloky, mpangalatromby ary mpamon'olona isan'ny heloka nanameloana azy ireo avokoa zany. Nampitandrina ny ministry ny fitsarana ampy izay ny famoahana gadra tsy ara-dalàna. Rehefa tonga teto izahay dia niteny hoe tokony averina ny fanarahan-dalàna satria izay ihany ny ahafahan'olona manaja misy tena fitsarana, manaja ny fandrarana ny fonja, manaja ny fandrarana ny fitsarana, izay fanarahan-dalàna izay ihany. Asa anatin'ny mangarahara izay ary tsy hanaiky an'izany fahalovana ato anatin'ny misy tena fitsarana fa dia andray andraikitra mifanandrify amin'ny andraikitra tokony horaisinay na izy na iza manoloana izay zavatra izay satria betsaka loatra ny zavatra misy oatra amin'ireny, betsaka ny olona manao ny ezaka araka ny tokony ho izy kanefa ny olona vitsivitsy anatin'izany zavatra zany no manao ny zavatra tsy mety dia voasiketa voaloto daholo ny mpiara-miasa ary lasa tsy hita ny vahoaka malagasy ny ezaka izay ataon'ny mpiara-miasa rehetra eto anivon'ity ministeran'ny fitsarana. Mbola mitoy ny fanadihadiana momba ity raharahan'ny fonjany miandro vazo ity. Tsy mbola misy aloha hatreto ny tompon'andraikitra voaroroy.
mbola mandeha ihany koa ny fanadihadiana sy ny fikaroanareo olona voaroroy amin'ny raharaha volamenina 370 kilao ao Afrika Atsimo. Raha ny raharaha 370 kilao zao a dia mifampitohy io zavatra io satria misy ny eto Madagasikara, misy ny any Afrika Atsimo. Dikan'izay zany dia mbola mandeha ny fanadihadiana, mbola mandeha ny fikaroana ny olona rehetra izay mety ho voakasika izany satria iarahantsika mahafantatra fa misy olona koa heverina fa nitsoaka any ivelany ary mbola tadiavany tsy voatery ny Afrika Atsimo ihany reny olona ireny fa mety misy toerana hafa ihany koa mety heverina fa nitsoandro zareo reny ka mba ahafahantsika zany mahita ny marina ary tsara anatin'ny fahamarinana fa indrindra ny famerenana an'ireny olona ireny ary ny famerenana ny harem-pirenena eto Madagasikara dia izay zany aloha mbola ataontsika hoe ilo fosan'ny fitsarana malagasy. Momba ny raharaha Raoul Rabekoto Jean Ravelonarivo kosa dia nilaza ny ministry ny fitsarana fa efa mandeha ny dingana fanenjehana sy fisamborana azy ireo eo amin'ny hisehatra iraisam-pirenena ankehitriny. Efa misy zany moa ny fanaovana ny mandat d'arrêt international. Ny ministera fitsarana dia tsy manao an'ilay mandat d'arrêt international mbola very foana izay zavatra izay fa ny mpitsara tompon'ilay dossier zany no manao an'ilay mandat d'arrêt. Ny asanay zany dia mampita an'izay zavatra izay any amin'ny autorité ny affaires étrangères sy ny autorité judiciaire izay ataontsika hoe manana compétence amin'izany zavatra izany efa vita ny fanaovana ny fampitana ny mandat d'arrêt international raha mahakasika ny raharaha anankiray satria efa nisy ny condamnation dia misy ihany koa moa ny fiarah-miasa amin'ny lafiny iraisam-pirenena dia andalam-pikaroana an'ireny olona ireny zany zahay satria mbola tsy fantatra mazava tsara ihany koa aiza ho aiza misy an'ireny olona ireny ka rehefa misy zany ny filazana hoe mety na tsy amin'ny firenena atsy na tsy amin'ny firenena erony misy amin'ny zareo dia tsy maintsy ho atao foana fangatana fanatanterahana ny didim-pitsarana zany. Momba ny raharaha goavana hafa raha tsy tanisa afa-tsy ny Apollo 21 dia mbola mizotra ny famitana ny pitsopitsony amin'ny dingana ara-pitsarana ankehitriny. Na dia eo aza ny hifanafainganana ny raharaha-pitsarana dia mila fitandremana ny fikirakirana izany mba hisian'ny kalitaon'ny asa indrindra momba ny antota taratasinady araka ny nambarin'Andriamatoa Imbika ery laza hatrany. Mahomby hatrany ny hetsika ataon'ireo mpitandro filaminana hiadina amin'ny tsy fandriampahalemana sy ny zava-mahadomelona. Ny voalohan'ny volana novambra teo dia cocaïne de base milanja 100 kilao no sarina tany amin'ny faritra Atsinanana iny ary avy hatrany ny Tatim-baovao. Gony misy 720 izay nahitana siramamy sy zava-mahadomelona mahery vaika milanja 100 kilao no saron'ny zandary tany amin'ny faritra Atsinanana ny voalohan'ny ity volana novambra ity. Niara-niasa tamin'ny fanaovana fampitorana ny zandarmaria faritra Atsinanana sy ny sampana fikaroana Eloka Bevava Antananarivo. Rehefa nahazo loharanom-baovao maro-potitra ny gendarmeria faritra Atsinanana fisihana siramamy mampiahiahy tany amin'ny mois d'août tany dia nitrandraka ny loharanom-baovao rehetrarehetra ary tamin'ny 3 novambra dia nahitana vokana zay satria nisy 18 zany isan'le sac bourré feno siramamy izy io ary drogue dure tao anatiny tao milanja eo amin'ny 900 kilao izy io ary efa natao ny fanadihadiana rehetrarehetra sy ny famotorana dia misy olona anankiray izay fantatra fa ray petsapetsa amin'ny serasera io zany leo avotazona bonja ary dia mbola misy ihany koa ny namany izay eritreretra fa dia nampidoany piotsika ny fisian'io rongony mahery vakeo eto Madagasikara no anatin'ny fikaroana ny mpanao famotorana. Tsara marena fa tsy ny gendarmerie tany Tamatavy irery nanao ny famotorana fa niarahana ny asa tamin'ny section de recherche avy eto Antananarivo. Araka nambarany sekretera-panjakana mahitidin'ny zandarmarie-pirenena dia cocaïne de base ireo zava-mahadomelona ireo no mariny fa avy any ivelany ireo cocaïne ireo nandalo teto Madagasikara nanampy tamin'ny fanatontosana fanadihadiana noho izany ireo mpitandro ny filaminana any ivelany. Ny vokatra zany tsara marihana fa zava-mahadomelona tena mbola cocaïne de base. Ahoana moa nalalana anazy efa nisy ny fanamarinana natao tany amin'ny douane satria zareo manana ny appareil dia nanao koa ny CIS dia fantatra zany fa cocaïne de base izy io amin'ny zavatra ohatran'ny tony zany dia zavatra mamoehatra ary saoran'Andriamanitra natratrarana azy
isorany ihany koa ny mpiara-miasa zay nanao ny ezaka efa herinandro maromaro a natratrarana nireo zava-mahadomelina reo izay avy any velany izay nandalo teto amintsika nandalo izy io raha ny tena marina satria efa fantatra ny toerana andehanany efa fantatra ny toerana andehanany zany rehefa mandalo eto izy a dia izay no mahatonga anay a nifampiresaka tamin'ireo vahiny izay voakasika ny any Eropa moa zany a mazava ho azy a ny any avy any États-Unis dia anisan'ny nanampy ihany koa zany ny DEA ny Amerikanina amin'ny fanohizana ny enquête satria ny zava-mahadomelina be dia be sy mahery vaika ohatran'ity zany a dia mamoeratra ho an'ny zanak'olombelona dia misy idirany koa amin'ny zavatra be dia be ohatra hoe ny famotsim-bola ny famotsiana vola maloto ny volet any amin'ny terrorisme ka ny gendarmerie am-pirenena zany a nanao ezaka be dia be a mba tsy ho toerana fanadiovana an'izany na fandalovana zany zava-mahadomelina mahery vaika mamoetra zany a ny eto Madagasikara ary efa ho avy moa ny fifandraisana zany amin'ireo namantsika vahiny a ny frantsay sy ny amerikanina zany a mba ametrahana ny paikady rehetrarehetra zany a isan-kanana ny tsitrangano zany ihany koa. Nanamafy ny sekretera-panjakana mididiny zandarmaria pirenena fa anisan'ireo mandray anjara mavitrika amin'ny fivezivezen'ny zava-mahadomelina maneran-tany i Madagasikara ny antso amin'ny famailoany rehetra izy amin'izany indrindra fa ireo mpiasan'ny faditseranana izay avaravarana mety idiran'izany zava-mahadomelina izany eto an-tanindrazana. Efa ao anatin'ny fanomanana ny fifidianana izay ho totosaina amin'ny 13 ireo antoko politika amin'izao fotoana izao. Ankoatra ny fiomanan'ny tsirairay dia mbola miteraka resabe hatrany ny firafitry ny voambera maleo tena misahana ny fifidianana na ny seni. Mitondra ny heviny mikasika izany indrindra ny député Tim Fetra Ralambo-Zafimbololona. Ny hoavin'ny demokrasia ny tena voatotoana amin'izany ataoko hoe zany zava-misy zany manoloana ny ekipa vaovao andrafitra zany senisy ACC zany ny ACC moa fianarahana mahita ireny hoe izy anao ao miariary fa niloko volomboasary no mandrafitra zany efa ho zato isan-jato zao no azo ambara mahakasika an'izay nisy ny olona ny fifidianana nateraky ny fifidianana teto ary ny arahantsika nahita ny osoka sy ny lesoka nandritry ny fifidianana tanterahana faraparandritra teo na filoham-pirenena na solombavam-bahoaka na be ny tanàna noho izay lalàna izay mame sy mametraka ny fanendrenana zany se nisy ACC zany nisy ny irika nisy ny lesoka ary teo no nitsofohan'ny sasany teo no nidiran'ny sasany nanaovana an'izay le teneniko hoe familiana sy fanovana ny vokatry ny fifidianana sy fanovana ny safidin'ny vahoaka ka noho izay antony zay noho izay hoe tsy fahatokisana intsony le fomba fiasa satria misy hoany lesoka sy ny irika no mahatonga anay avy aty anivon'ny fanoherana amin'ity tiako Madagasikara sy ny Remidemo mbola manamafy toy ny teniny tsy anivon'ny fanoherana sasany ihany na mpanao politika io fa ny eny fa hatramin'ny avaram-pianarana hatramin'ny firaisamon'ny pirenena dia efa manao antso torak'izany ny amin'ny hoe tokony andinihana tokony isy ny fifampidinihana iarahantsika malala fa nyresaka fifampidinihana dia fifanarahana ara-politika ambony lavitra noho ny lalàna karaky ny teniko mafisiko ny teny tany tsy misy araky ny teny ny mpandrindra nasionaly ny atoko TGV no sady gouvernora Namanga nilaza hoe matahotra fifidianana lalàna nametraka an'io ny lalàna azovana rehefa hita fa misy ny lesoka fa raha mahatoky ianareo fa mbola maro mipomba anareo raha mahatoky ianareo fa mbola maro mpanaradia anareo mitifidy anareo tsy tokony isy antony andava anareo mihitsy izany hoe fanovana ny lalàna na ny fanendrenana izany na fifidianana ny olona zay andrafitra zany senisy azy zany mba isin'ny fitoniana sy isin'ny tena hoe tsy aya tsy isin'ny lololony tsy isin'ny alahelo ara-politika aoriana ny fifidianana zay tranga fa raha izao zava-misy amin'izao fotoana izao dia mampanahy fa tsy atoky anareo mihitsy izahay efa hitanay ny zavatra nitranga nandritry ny fifidianana maro ny fanesy indrindra tamin'ny taona lasa iny. Ny farana ny sabotsy teo tao Mahajanga ny fikonan-doha iraisam-pirenena izay arahan'ny ministera telotonta dia ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy, ministeran'ny fahasalamam-bahoaka ary ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika miaraka amin'ny GIZ sy ny firenena Alemana. Nanatrika ny fotoana ny asabotsy teo ny ministry ny fahasalamam-bahoaka Professeur Azely Arvelo Andriamanantany ary ny ministry ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovenjafy Ramatoa Arnirina Bomiafitsy Vaniala.
tanjony fikoanandoha iraisam-pirenena hoy ny ministra ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovanjafy ny ampiseho fa i Madagasikara dia anisan'ny firenena manana rohim-voahary be indrindra maneran-tany satria ny 500 ny rohim-voahary manerana izao tontolo izao no eto Madagasikara izay iaran'ny tsindry ary misy fiantraikany mivantana amin'ny fahasalamam-bahoaka. Nosoritany ministra Bomiavy Tsovainala ary nirina fa maro ny toerana ahitana karazan-java-maniry sy karazan-java-mananaina manana andraikitra lehibe amin'ny fikarohana ara-tsiansa sy famokarana fanafody eto amintsika. I Madagasikara dia anisan'ny firenena manana rohim-voahary faran'izay be indrindra manerana an'izao tontolo izao. 500 ny rohim-voahary eran'izao tontolo izao dia eto Madagasikara fantatritsika ny tsindry mahazo an'izany rohim-voahary izany. Nefa mazava be ihany koa fa izany rohim-voahary izany dia misy fiantraikany fiatana amin'ny fahasalamam-bahoaka ary anisan'ireo toerana izay ahitana karazan-java-maniry sy karazan-java-mananaina izay manana andraikitra lehibe amin'ny resaka fikarohana ara-tsiansa fa indrindra ny famokarana fanafody. Izao tontolo izao ihany koa dia azo lazaina hoe gaga amin'ny zava-misy eto Madagasikara atao anatin'ity fiatrehana ny aretina Covid-19 ity satria isika no anisan'ny firenena izay nahitana fa ambony dia ambony indrindra ny tahan'ny fahasalaman'ny olona sy ny fahasitranana fa indrindra ihany koa ilay hoe kely ny isan'ireo maty raha oharina firenena maro. Manaitra ny mpikaroka izany, manaitra ny olona miasa ao anatin'ny fikarohana ara-tsiansa satria mampiseho fa misy zany ny zavatra izay miaro atsika vahoaka malagasy. Mety eo reny fampiasana ny zava-maniry ireny afantatsika ny paikadin'ny filoham-pirenena sy ny fihinany raha nametraka ny orinasa fary malagasy dia ny fametrahana an'izany rohim-voahary izany ho lasa loharano-karena ahafahantsika ihany koa mametraka asa fa indrindra miaro atsika anatin'ireny aretin'ireny. Ny mpikaroka ara-tsiansa nefa ankilan'izay dia mamaritra fa ho tonjato ny valana aretina izao andalovantsika izao satria maro loatra ny fanapitena ny tontolo iainana sy ny ala ary mifanakaiky loatra ny olombelona sy ny biby izay tokony ho sarahana raha ny rafitra ara-bojana azy ka mahatonga ny aretim-biby mifindra amin'ny olombelona. Zava-dehibe tokoa ny fifandraisan'ny rohim-voahary sy ny fahasalamana satria araka ny voalaza teo raha mijery isika ny poiran'ity aretina coronavirus ity dia voalaza fa tany Chine ary tamina faritra izay ahitana fiobina biby goavana be industrial izay zany le azo lazaina hoe fiainantsika ao anatin'ny kapitalista amin'izao tazana amin'ny fiarahamonina marobe sy firenena bafety marobe ireny zany hoe tsy misy intsony ilay fanajana indray an'ireny fifandraisan'ny olombelona sy ny biby ireny na ny hoe aiza ny toeram-ponenan'ny biby fa lasa mitambatambatra avokoa dia miteraka ireny aretin'ny biby izay mifindra any amin'ny olombelona ireny fa tsy vitan'izay ihany koa fa ny rohim-voahary dia araka ny voalazako teo hoe manome ireo karazan-java-maniry sy ireo karazana singa izay ilayntsika amin'ny fahasalamam-bahoaka. Tazana ihany koa miaina an'izany tsika indrindra ny ao an-drenivohitra ny fiantraikan'ny fahaloton'ny rivotra amin'ny ara-pahasalamana tsy ampitsony ny ala izay mifoka ireny entona mangeza fanana sy loto ireny raha ny renivohitra manokana no jerena dia izany rehetra izany zany no ampifandraisina sy ampahafantarina ny vahoaka malagasy ny amin'ny mahazava-dehibe ny fiarovana ny rohim-voahary ho an'ny fahasalamantsika ihany. Tsy ara tontolo iainana fotsiny ihany no iarovantsika azy ireo fa noho ny fahasalamantsika. Hita ihany koa ankehitriny fa tsy ampy intsony ny ala mifoaka ny entona mangeja fanana sy ny loto ireny toy ny tranga eto an-drenivohitra ka mahazava-dehibe ny fiarovana ny rohim-voahary tsy ho ara-tontolo iainana ihany fa ara-pahasalamana ihany koa ary azo hitarina amin'ny ara-toekarena. No marian'ny ministra ny tontolo iainana fa tsy afa-misaraka fa miaraka tanteraka ny ifotony sy ny iraisam-pirenena global and local ka taorian'ny COP26 dia ahafahana mijery ny aty fotony indray ny symposium toy izao ampisehoana fa misy ny fametrahan'i Madagasikara ny fifanarahana noraisiny teo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Fitaovana entina hitilina Covid-19 na testa PCR telo alina isa miampy fitaovana raitra hika farany no ampiasain'ny laboratoire CHU Andronga Mahajanga no natolotra tamin'ny fomba ofisialy ny sabotsy lasa teo tao Mahajanga. Mitentina hatrany amin'ny €2 ireo fampitaovana ireto izay avy amin'ny firenena Alemana vokatry ny fiara-miasa azo avy amin'ny alalan'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana Lovanjafy. Nandray izany ny ministry ny fahasalamam-bahoaka Profesora Zely Arvelo Andriamanantany.
Nanatanteraka dinika niarahana ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ao anatin'ny distrikany Moramanga miara-disy manohana ny fitondrana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Nojerena tao anatin'io fionana io izay notarihan'ny solombavam-bahoakany Moramanga Dr Rajoelina Lova Herzou io ny lafiny fampandrosoana ary ny lafiny politika. Vola Ravoafy sy Mamy Rasoanaivo. Efa nijery ny fiomanana amin'ny fiatrena ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny 13 ireo ben'ny tanàna sy mpanolotsaina ao anatin'ny distrikany Moramanga miaradi sy manohana ny fitondrana tarihan'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina nandritra ny dinika izay niarahan'izy ireo ny sabotsy lasa teo. Nojerena teto ny paikady sy ny ezaka ho tondrosaina entina mpandrosoana ny distrika. Mandinika sady koa izahay amin'ny mampanao politika ny ben'ny tanàna sy miaraka aminay zany manohana ny fitondram-panjakana. Dia fa mijery zay hoe ahoana ny paikady ahafahana indray mampitombo indray zany ny fitokisana avy aty amin'ny vahoaka omena ny fitondram-panjakana noho nyreo ezaka be da be zay efa nataon'izy ireo taty amin'ny distrika sy ny commune misy an'izy ireo tsirairay avy. Natao ihany koa ny manana ny sionana eo amin'ny gouvernemanta sy ny député ity fionana teto Moramanga ity araka mitatitra ny député Dr Rajoelina Lova Herzou. Izy tokoa moa zany ny fionana tamin'ireo ben'ny tanàna tao anatin'ny distrika Moramanga zay natao indrindra moa voalohany indrindra aloha retsaka fampitam-baovao hoe inona ny tsara ho fantatry ny ben'ny tanàna amin'ny ankapobeny aloha zany. Ny faharoa ihany koa dia hetsika tsara fa izay solombavam-bahoaka amin'izao fotoana zao dia ao anatin'ny fivoriana ara-potoana faharoa izay mandinika indrindra moa mahakasika ny teti-bolam-panjakana. Nefa eo ihany koa ny fionana amin'ireo membre ny gouvernemanta atsoatsy dia natao ihany koa zany zao fionana zao mba hakana ny etaetan'ireo ben'ny tanàna izay zavatra mety hoe manahirana na ny zavatra tokony ampitain'izy ireo zany makany amin'ny mpanantanteraka ka amin'ny mahasolombavam-bahoaka ny tenanay dia izay moa zany no hitondra ny tenin'izy ireo. Ny fatelo ihany koa dia manaovanay tombanezaka ny hoe inona ny zavatra vita satria antsika tsara fa efa mifarana zao ny taona dia efa manao tombanezaka izay hoe zao ny zavatra vita tany aloha ahoana ny ahafahana manatsara an'izany hirosoana indray makany amin'ny taona manaraka. Raha ny voafaritry ny fandaharam-potoana ny antemeram-pirenena ho tanterahana ny 2 sy 3 Desambra ho avy zao ny fionana eo amin'ny gouvernemanta sy ny député. Une source d'énergie qui répond à vos exigences, un groupe électrogène fiable et performant, silencieux et économique. Optez pour Greaves Power, les groupes électrogènes numéro 1 en Inde depuis 1859, dotés de moteurs et alternateurs robustes, proposent une puissance de 5 à 2500 kVA. Un vrai rapport qualité-prix pour 1 million de groupes vendus en Inde. Disponible uniquement chez Batimax ou sur le site web www.batimax-mata.com. Greaves, animé par la passion, guidé par la technovation. Toetrana maro eto Antananarivo ihany koa no efa misedra olana amin'ny resaka famatsiana rano amin'izao fotoana izao noho ny fahamainan'ny renirano sy ahafahana misintona rano amin'ny alalan'ireo station de traitement containerisé miisa 7 napetraka teto Antananarivo. No amafisina amin'ny fametrahana ireo bonbonne ny famatsiana rano ireo mponina amin'ny toerana maro eto Antananarivo mba ahafahana manala fahasahiranana ny mponina. Efa miezaka mitady vahaolana lavitra ny ministeran'ny rano miaraka amin'ny JIRAMA fa eo ihany koa ny vahaolana amin'ny alalan'ny fandatsahana orana. Entina mahana ny olana tsy fampindrano ahafahana mamatsy ireo mponina eto Antananarivo izay sahirana eo amin'izay resaka famatsin-drano izay dia isy ny fandatsahana orana provoqué rampitso eto Antananarivo raha toka voatazona ny fepetra takina amin'ny fanatanterahana izany raha ny ambaran'ny ministra ny rano ny fidiovana ary ny fanadiovana. Tamin'ity androany ity nandritra ny famahana ny olan'ny mponina tetsy Tangaina Antsimbohitra Pitatafika dia ny fametrahana bonbonne miisa 3 amatsiana rano ireo mponina atao anatin'ity faritra ity. Pitatafika moa zany dia misedra olana ohatra ny faritra maro rehetra eto Antananarivo amin'izao fotoana izao misy ny any Vato, misy ny any Tanjombato, tsy voatanisa. Eto zahay moa dia manolotra fialantsiny ho an'ireny vahoaka be dia be vahoakantsika izay tsy zarizary ny fahazahoan'ny rano na maloto ny rano satria raha mbola misy ny olona tsy mahazo an'izany ara-dalàna dia mahatsiaro tokona ndraiky fa zahay koa dia manolotra fialantsiny noho izany antony izany.
zany anefa de tsara rehefa taratsika ny antony mahatonga an'io amin'izao andro zao maintany zao de zao a saika lasa tsisy rano a le station de pompage rehetra ampiasain'ny jirama dikan'izany a lasa lay rano efa tena mahaloto mihitsy notroan'ilay station de efa dépassé ny capacité de traitement ananany hany ka tsy voadio de farany moa najanona mihitsy tamina toerana maro samihafa fa de alolo miditra am'izao zavatra ataontsika zao de hoe asina réservoir kely io bonbonne de 10 mètres cube io de taterina rano amin'ny alalan'ny camion citerne ny ataontsika hoe vahaolana lavitra ezaka kosa nefa de ny fitondram-panjakana de efa nametraka vahaolana ho an'ny tanàna Antananarivo amin'ny alalana tetikasa lehibe anankiray izay arahana amin'ny vondrona européenne tanà Waterfree zay moa no filaza azy ho an'izay malala le tetikasa fa tena tetikasa lehibe hatrany amin'ny 73 millions d'euros izay anatsarana ny Mandroseza anovana extension sy ho réhabilitena ny station de pompage de Mandroseza ary ho ampina telo hafa koa misy ny any Laniera, Ambohidrapeto, Ambohitrimanjaka everina fa rehefa mipetraka reo miaraka amin'ny réseau rehetra zay ho atsaraina mba tsy fanenjika aorina ohatran'izao zava-misy zao ny jiramantsika satria rahantsika mahita fa antitra loatra lay fotodrafitrasa teo taloha hany ka na raha misy ny rano na ny réseau mety simba fa amin'izao moa sady misy ihany fasimbana réseau tsindraindray noho ny rano mihitsy no tsisy ho alainy noho ny zany de efa andro maromaro nanao fitiliana amin'ny fitondram-panjakana niaraka tamin'ny météo hoe ahoana ny ahafahantsika manao pluie provoqué namaly météo fa rapitso mety ho favorable ny condition eto ny tapitanana Antananarivo koa de efa miandro zahay fa vonona ny roplany anao an'izany fa raha mbola confirmé fa ampy ny paramètre dia ho ataony fandatsahana atsakorana zany mba sady azahoantsika rano fisotro no an'ny fambolena ihany koa ho an'ny eto Antananarivo dia efa mahatratra 20 ireo bonbonne napetraka entina malina ny olan'ireo mponina misedra olana amin'ny famatsiana rano. Dia misy ny bonbonne napetraka matsiny ny camion citerne. Efa bonbonne eo amin'ny 180 bonbonne zany zao no efa tafapetraka eto Antananarivo zany sy eto Analamanga. Mazava ho azy fa efa nanao ihany koa tsika ny asa fanatsarana ny fametrahana zany le antsoina hoe unité de traitement d'eau containerisé reo efa misy avalo zany reo unité de traitement reo ny akanjo Zatombo ny any Mandrosoivato zao efa nanao mise en service tsika Moronakona sy ny sisa. Amatateraka ny olona n'ireo mponina ny fisian'ny bonbonne mamatsy rano azy ireo indrindra fa ny eo amin'ny kalitao satria dia rano avy ny Mandroseza tsy nandalo fantsona no tateriny camion citerne ho azy ireo. Vany amin'ny mahatombotsy izy tamin'ny farany teo izay no nahatonga ny natataka hoe averina izy dia hoe manosy daholo ny fokonina sy ny mpampiasa rano amin'ity faritra Tsimbohitra tikatra satria tsy Tsimbohitra ihany fa hatrany Hatangaina hatrany Ambohimangidy manana an'izay problème izay daholo rehefa nambomiadana dia atao irahina dia angataka izy dia Soatranareo zany soatran'ny jirama soatran'ny fitondram-panjakana fa ministra mihitsy ny tonga dia nidina ifotony zany nijeran'ilay olan'rano satria misy fotoana zao tamin'ny herinandro mavomavo be ny ranony tsy azo fotoana tsy azo fanaina tsy azo fotoana fa tonga dia hoe arina fotsiny voatozy dia arina tsy azo hoanina mihitsy vie dia atao arina zay tapaka tateraka tsisy tsony dia herinandro tsisy rano dia any ampita tasika mampale hoe dimanjato ny taterina rehetra manateambola Ankoatra ireo fepetra fametrahana ny bonbonne amin'ireo faritra tena mijaly rano ireo dia ny firotsahan'ny ranon'orana ihany no tena vahaolana ahafahana mamatsy rano ny mponina rehetra satria efa misy ireo station de pompage napetraka fa tsy afaka miasa izy ireo amin'izao noho ny famainany ny renirano.
Isan'ny olan'ny mponina eto Antananarivo indrindra fa ireo mipetraka amin'ny faritra iva ny fiakaran'ny rano rehefa fotoam-pahavaratra. Miezaka mitady vahaolana amin'izany eo anivon'ny ministeran'ny rano ny fahadiovana ary ny fanadiovana amin'ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa ahafahana misakana izay resaka tondradrano izay, fa manentana ihany koa ireo mponina mba hanaja ireo fotodrafitrasa efa misy sy izay atao indrindra ny amin'ny fanariana fako eny amin'ny lalan-drano. Fa eo izay resaka fahadiovana sy fanajana fepetra izay dia nanentana ny rehetra mba hanamafy ny fiarovan-tena amin'ny valanaretina COVID-19 ihany koa ny minisitra. Ny fahatsitsenan'ireo lakan-drano sy ny fanarian-drano no isan'ny miteraka ny fiakaran-drano matetika indrindra fa ny eny amin'ireo faritra iva rehefa fotoam-pahavaratra. Isy ny fanatsarana ireo fotodrafitrasa indrindra fa ireo fanarian-drano toy ny lakan-drano nandray tany entina hanakanana izay resaka fiakaran-drano izay raha ny fanazavana nentin'ny minisitra ny rano ny fahadiovana ary ny fanadiovana. Ao koa misy moa ny fitarainan'ny vahoaka antsika mikasika ny resaka inondation indrindra atao anatin'ny centre-ville Antananarivo. Tsara ny ahafantarantsika zany fa ny fitondram-panjakana ny filohan'ny repoblika dia efa nanome ny toromarika ary Madagasikara zany amin'ny fotoana izao tsika dia efa manana le tetikasa lehibe hanatsarana ny fotodrafitrasa momba ny fanarian-drano. Zay mahakasika ny manomboka eo amin'ny Shoprite Analakely ny petite vitesse iny dia makany ny kanaly Andriantany. Zany tetikasa zany dia mitetina hatrany amin'ny 45 millions d'euros zay anomboka amin'ny taona fanombohan'ny taona vaovao 2024. Ka rehefa vita tsara ireo dia verina fa mba tsy tokony hisy tsony ny inondation amin'ireo toerana voalazako sy izay manodidina azy. Zay aloha zany zavatra ray. Faharoa koa nefa misy fanentanana lehibe tsy maintsy atao amin'ny tsika mpampiasa ny usager tiako resana zany satria indraindray tsika manao an'ireny lalana fanariana rano reny fanariana fako eo dia mila fitaizana be ary mila entanina tsika rehetra mba hay hanaja fa zay fanariana fako dia fanariana fako ary zay lalana natao andehanan'ny rano maloto dia oka mba voatokana amin'izay satria raha tsensina reny tonga ny inondation tonga ny rotsaborana fahavaratra moa zany dia naorana kely ara dia efa miteraka inondation ka miteraka tsy fahasalamana ao antsika rehetra zany. Nanentana ny tsirairay mba hiverina anazy ireo fepetrasakana indrindra fa ny fanaovana ny arovava-orona ny minisitra ny rano ny fahadiovana ary ny fanadiovana manondona ny mety ho firongatry ny valanaretina. Ny fitandremantsika mikasika ny aretina Covid izay mbola tsy miala mihitsy miarantsika mahita fa mikasa hiverina tsikelikely izy ataontsika fa dia manamafy ny fanentanana zay fa tapahan'ny gouvernemanta hoe tohizatsika ny fitandremana, tohizatsika ny fialana ny fivoriana raha mba zavatra tsy dia azo tsy dia mahamaika. Ny geste barrière rehetra zany dia nitanitsika ny olona rehetra mba hiverina satria tatoato moa tsika raha mahita fa mba efa ny tsaratsara ny ena ny sifra teto amintsika dia hany ka efa tsy nanao an'izay fanajana zay tsika rehetra ko dia miara-mompinetana miaraka amin'ny ministera fahasalamana zahay manao hoe hamafisitsika ny geste barrière rehetra ny fanasana tanana ny tsy fivorivoriana raha mbola azo atao dia ny fametrahana n'izao naman'ity arovava arorona zao zany. Araka izany ny tsirairay ny tokony hiara-entana hiaro tena amin'ny valanaretina COVID-19 fa ihany koa hiaro ny fiarahamonina hiaro ireo fotodrafitrasa sy hanaja izany mba tsy ho lasa toerana fanariam-pako ny toerana fanarian-drano izay isika mpiarahamonina ihany no hijinja izany amin'ny mety ho fiakaran-drano. Amin'ny faha-efatra amby roapolo ka hatramin'ny faha-fito amby roapolo ny volana novambra izao no anatanterahana ny hetsika voatra andian'ny fahavalo izay atao etsy amin'ny kianjan'ny Malakama Antanimena. Ampiroboroboana ny vokatra vita malagasy no isan'ny tanjona ao anatin'ity hetsika izay karakarain'ny antenimiran'ny varotra ny indostria eto Antananarivo. Trano eva 70 no andranty ireo vokatra vita malagasy mandritra ny hetsika salon voatra andian'ny fahavalo izay ho tanterahana ny 7 amby roapolo hatramin'ny 7 amby roapolo ny volana novambra izao etsy amin'ny kianjan'ny Malakama Antanimena.
ny fanodinana ho an'ny famoronana ny loha hevitra amin'ity hetsika ity izay mifanandrify amin'ny politika mpanjakana dia ny fampiroboroboana ny fanodinana anatiny. Ao anatin'ny famaranana ny fankalazana ny fahazatotaona ny anteny Meranivahatra sy indostria eto Antananarivo dia isy ndia atao hoe hetsika voatra andian'ny fahavalo no ataontsika amin'ity manomboka ny 4 ka hatramin'ny 17 ny volana novambra ho avy zao ao amin'ny kianja Malakama Antanimena. Ny tena tanjon'le salon voatra moa dia ny fanohanana orinasa madinika sy salatsalany na dia eny koa fa na dia ireo manerana ny Madagasikara azy. Lohateny amin'ity dia ny hoe la transformation au cœur de la créativité na hoe ny fanodinana akora fototra ivon'ny fahaiza-mamorona makasika indrindra ny fanandratana ny vokatra malagasy azo avy amin'ny alalan'ny fanodinana ny akora fototra. Isy amin'izany ny varotra fampirantiana, ny fampionana ara-barotra, ny fampionana ny sampandrara, ny valandresaka sy ny atrikasa, ny fifampizarana traikefa sy ny fijoroana vavolombelona ary ny fanonanana koa eo amin'ny samy mpandray anjara. Isy eo amin'ny 7 eo ny standy isy le varotra fampirantiana ary olona eo amin'ny 4,000 eo no andrasanay amin'izany. Mpandray anjara amin'izany varotra fampirantiana izany dia ny olona orinasa madinika sy salatsalany amin'ny sehatra rehetra. Isan'ny andraikitry ny anteny Meranivahatra ny indostria moa ny manohana ireo orinasa madinika sy salatsalany ary izay no antony ity hetsika voatra ity entina nohanana ireo orinasa ireo. Isany koa amin'ny hetsika io ny fizarana na traikefa. Fa isan'ny olana sedrain'ireo orinasa madinika sy salatsalany ny resaka famatsim-bola indrindra fa taorian'ny krizy ara-pahasalamana iny izay ilaina ny fanarenana ary mila fanaovana investissement ka isy ny microfinance mpiara-miasa mandray anjara ao anatin'ny hetsika voatra andian'ny fahavalo io. Mitohy hatrany koa ny fitokonan'ny mpiasan'ny Sucrem ao Antsiranana mitaky ny andoavana sy ny hitohizan'ny karaman'izy ireo ireto mpiasa ireto ary ihany koa mitaky ny andoavana ny zoiny toy ny latsakemoka amin'ny CNAPS. Sy nivany olan'ny mpiasan'ny Sucrem Antsiranana na dia nisy aza ny fionan'ny mpiasa niaraka tamin'ny foibe fitantanana ao amin'ny orinasa sy ny governoran'ny faritra Diana ny alakamisy 18 volana novambra teo. Androany ny tokony nanoloana ny toeram-piasana izy ireo ary nanamafy fa mitohy hatrany ny fitakiana ataon'izy ireo dia ny andoavana sy hitohizan'ny karama ny fandoavana ny CNAPS sy ireo mpiasa ihany koa. Izay mpiasan'ny Sucrem mitaky zo dia manolotra tanteraka ny fanapahan-kevitra noraisina teo amin'ny fionany nataon'ny solitena ny mpiasa mitaky zo sy ny solitena direction générale Sucrem ary ny gouvernora faritra Diana tamin'ny zoma 19 novembre 2021 hoe atsahatra ny fitakiana na zo na grève ataon'ny mpiasa. Fa hoe tsy ilaina ny fiakarany Antananarivo. Noho izany ambaranay mazava fa mitohy ny grève mitaky ny zo raha tsy mbola voaray ny vahaolana na andrasana. Inona ny vahaolana andrasana? Misoratra ato izy 4. Karama tsy voaloha. Fitohizan'ny karama isam-bolana zany le karama tsy voaloha io. De régularisation CNAPS sy IRSA. Paiement solde tout compte mpiasan'ny retraite. Farany zavatra raha iaraha malala atsika. Misy pension alimentaire zay efa tapahana amin'ny bulletin dia mbola tsy voaloha la 16 ary ny vola zay le fahadimy zay tsy anatiny ato fa sy ireo fitakiana hafa rehetra mankasitraka anao ny tandreny satria zay ny afatra efa niona zay tamin'ny ministre sy ny kaza io niakatra tany noho tsy fahasalamana ka dia manatena ny famahana olana engakengana fa tany lavitra andrena Antsiranana matoatao karaty tany za tsy mahazo varavarana mandeha ministre fa nataoko zay clé jiaby niona tamin'ny ministre dia manatena reo fa hoe amin'ny herinandro ity reo avy engany nambaran'ireo mpiasa ireo fa misy ny terivay-manta sy fandrahoana nataon'ireo sasany anatsarana izy ireo ny fitakiny sy izay tsy eken'izy ireo velively. Manao antsoavo amin'ny fitondram-panjakana indrindra fa ny filoham-pirenena izy ireo mba hijery akaiky ny momba azy ireo sy haman'ny olana izay marary ny mpiasa.
anaraka ireo vaovao tapatapany isika izao. Jiolahy miisa roa nitondra basy vita gasy niaraka tamin'ny bala kalibra 12 sy ody gasy saika iarovany tena no lavon'ny balan'ny polisy tany Vory Fianarantsoa. Vehivavy 12 taona no namoy aina tamin'ny loza mpifamoivoizana ny Seomaly teo amin'ny 20 kilometatra tsy idirana ny Mahajanga. Mpamboly rongony telo miaraka amin'ny basy calibre 16 tsy ara-dalàna no saron'ny miaramila avy amin'ny ZDS Ankarana nandritra ny famitana iraka nataon'izy ireo tao Analabe Tsaratanàna ny 14 Novambra lasa teo. Ao anatin'ny hetsika fiambenana ny valanjavaboary arovana izay irany ireo tompony andraikitra samihafa misalany nazahoany izao vokatra izao. Jiolahy miisa roa nitondra basy vita gasy niaraka tamin'ny bala calibre 12 sy ody gasy saika iarovany tena no lavon'ny balan'ny polisy tany Vory Fianarantsoa. Raha ny fampitam-baovao dia teo am-pikasana anao fanafiana amin'ny tapiadiny ireo jiolahy no efa nandrasan'ny polisy no ny vaovao azo mialoha tamin'olon-tsotra. Raikitra ny fifandonana ka teo no nahalavo an'ireo jiolahy. Vehivavy lehibe iray 12 taona no namoy aina tamin'ny lozam-pifamoivoizana ny Seomaly teo amin'ny 20 kilometatra tsy idirana ny Mahajanga. Fiara avy ao amin'ny coopérative Kofiam avy any Ambositra hiditra eto Mahajanga iotra 12 ora ny ala lalana ka nivadibadika araka ny fanazavan'ny mpandeha tao anatiny. Mbola manaraka fijabony eny amin'ny hôpitaly CHU Androva moa ireo rehetra naratra tamin'ny ity loza ity. Saron'ny polisy pirenena ao Ambatondrazaka ny andian-jiolahy iray izay miandamiambavy ary ahitana zaza tsy ampy taona. Mitohatra ny ezaka ataon'ny polisy pirenena amin'ny ady amin'ny tsy fandriam-pahalemana fisafona tsy mitsahatra na andro na alina isaky ny fokotanjy miampy fiarahamientan'ireo mponina no nazahoany izao vokatra izao. Vehivavy iray avy any Ambosary Atsimo saika hivarotra zazavarira tany Ambovombe Androy no voasambotra ny mpitandro filaminana. Ny tady mpividy ireo zaza no antondiany ka nanatona mpanefoefo iray. Ity farany nefa vao nandreny resaka dia naplaza avy hatrany ny zandary ka dia noraisy potsiny ilay ramatoa. Tao anatin'ny famitorana no nafantarana fa ny Maroalpoty district Ambovombe no misy ireo zaza. Rehefa nidina tany toerana ny zandary nijery ilay zaza dia hita tokoa fa zazavarira roa zay 7 taona sy 20 taona ireto saika amidy ireto. Jiolahy roa mpanao fanafiana mahery vaika ao Andaingo aloatra Mangoro no voasambotra ny zandary. Nahazo antso ny zandary ka nanao velam-pandrika ary tamin'izany no nahafahana ny sambotra azy ireo. Sarona teo amin'ireo jiolahy ihany koa ny basy vita gasy sy antsy lavalela entiny manao ny asa ratsiny. Tratiaky ny FIP avy aty Antananarivo manao fampandritany any Manja ireo malaso telo lantso na hoe tsy voy, tsy tindry ary soja. Mbola karoina koa sy salama izay anisan'ireo malaso raindany any an-toerana raha toka efa voasambotra ny sakaizan'ity farany izay marina moa fa sady mpimasina ireto dahalo ireto. Nahitana moara 20 basimborona, baka enina, ody gasy maro ary omby 4 tsy misy taratasy mazava tany amin'izy ireo. Natratra fitoporo ny basy tsy ara-dalàna naterin'olon-tsotra ao anatin'ny farim-piadidian'ny Vondrotoby Pileovan'ny Zandarmaria Pirenena ny Mahatsiatra Ambony. Raha ny antotanisa azo nanomboka ny 19 Novambra ka hatramin'ny 20 Novambra. Ankoatr'ireo 13 naterin'ireo olon-tsotra tao amin'ny commune Isaka district Ambohimasoa ny 19 Novambra andro voalohany naterana ny basy tsy ara-dalàna. 7 no tafaverina ny 19 Novambra lasa teo. Sehatra itenenana ary arahana amin'ny ankizy amin'ny filoham-pirenena ny demokrakizy. Tafiditra amin'ny fankalazana ny andro ny asam-pirenena ho an'ny ankizy no tanterahana ny alahady 2 ny demokrakizy andiany fahatelo. Vola Ravoavy sy Tsira Kotarsan. Demokrakizy andiany fahatelo fotoana izay nitafany filoham-pirenena Andry Rajoelina mivantana indray tamin'ireo ankizy malagasy avy amin'ny faritra samihafa eto amin'ny Nosy. Nandritra izany dia tsy nisalasala ireo ankizy nanaposaka ny hevitr'izy ireo ary nanontany ny filoham-pirenena momba ny zava-misy hitan'izy ireo ary iainany. Voaresaka teto ny sehatra ny fampandrosoana, ny fanabeazana, ny tontolo iainana ary ny fahasalamana. Teto ohatra dia nahitsy ny fanontaniana nentin'ny ankizy avy any Fort Dauphin manoloana ny faharatsiny ny lalana RN13. Izay boka Fort Dauphin président tena rasy ny lalana. Tena hanao ny zaka hoe indro ny zaka anao hoe hanao amboatra lalana nefa hatramizao mbola tsy vita. Tompoko
hitanareo a ny rehefa miteny zavatra indrindra fa ny olo-dehibe dia mba ahafahana manome fatokisana tanteraka an'izay zavatra zay a de mitana ny teny nomeny de zay fa ny teny hoe ho amboary ny RN13 io ary anomboka tsy hoelo fa tsy maintsy atao izy io de anomboka ny RN13 zany hoe miala aty Ataolaniaro parapatonga eo Ambovombe zay zany ny tapany voalohany miaingy avy any Ataolaniaro de ny anankiray indray a aty Iosy mandrapatonga eo Betroka teti-bola-panjakana moa zany no manao an'iny tapany iny zany hoe hatramin'izay tsy nijerevana mihitsy io RN13 io ary zay olona rehetrarehetra avy any a de mila hitomany mihitsy hoe rovina voavity zany RN13 zany de za manome toky anareo tsy amin'ny mahafiloana ihany fa amin'ny maray aman-dreninareo tsy maintsy ataontsika io ary rehefa anomboka tsy hoelo de amin'izay nareo tsy telo andro tsony mankaty Antananarivo amin'ny manaraka fa mino aho fa mety ho ray andro tapany na ray andro de tonga aty nareo na alin'ireo ankizy teto ny afantatra ny lakileny fombiazana amin'ny fiainana ary ireo Solofodimbiny ala dia nahazo torohevitra fa amin'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Akay ny torohevitra raha te ho tafita satria izay président mba te ho tafita amin'ny fiainana ane. Ny torohevitra ho atao mba ahafahana hoe ho tafita amin'ny fiainana dia tsotra ny finoana, ny fanantenana ary ny fitiavana. Ireo zany valeur anankiray tokony ananantsika apitaiko any aminareo. Ny finoana tokony manam-pinoana foana tsika. Ninona zavatra ataontsika dia tokony atao anatin'ny finoana. Zavatra ray zany zay équilibre io. Ny fanantenana tokony manantena foana tsika. Nareo zao ankizy tena tsy maintsy manantena ao anatin'ilay hoe mino fa tsy maintsy ho afa-panadinana. Manantena fa tsy maintsy ho tafita ninona olana misy amin'ny fiainana. Ary ny fahatelo farany dia ny fitiavana. Ny zavatra rehetrarehetra ataontsika dia ataovy am-pitiavana. Ny feany zany tsika lazaina aminareo dia zay zavatra tianareo noa ataovy. Zay zavatra aza manaiky ho ambanimbani'ny olona. Rehefa tianareo ny manao sary dia ataovy ny manao sary. Tianareo ny manao mozika, ataovy ny manao mozika. Tianareo no hanao politika, manaova politika, mianarana politika. Tianareo no mpampianatra, manaova mpampianatra. Ary rehefa masaka ao an-tsainao zay dia tsy maintsy tanteraka indray andro any. Ny faniriko dia mba ho tafita daholo ianareo rehetra sy ny tanora malagasy. Nanehoandreo ankizy ihany koa ny nofy ny talenta nanan'izy ireo ny demokrankizy andriany fatelo izay nokarakaraina niaraka tamin'ny UNICEF. Faza manaraka an'izao tontolo izao ianao aneka manandanja kazavela isandrava ao anatinao ao mananjo ianao de tiavo sy ankafy mananjo ianao de tanterao tehizy. Ny farany herinandro teo no nanokafana ny taom-pankalazana ny fahafolo taona ny nananganana ny CEG Mangatany ny Arivony Mamo eo amin'ny sariny Mamy Rasoanaivo. Feno folo taona nananganana ny CEG Mangatany Arivony Mamo nisy ny hetsika fanokafana ny taom-pankalazana ny farany herinandro teo fotoana izay nanamafisana ny député tany an-toerana ny fisaoran'ireo niaran'ny sala tamin'ny fananganana izany sekoly izany. Fankalazana ny fahafolo taona ny folo taona lasa zay tamin'izany atao anatin'ny tola mamayvaibe dia natsangako ty sekoly fa zany hoe atao Mamo. Zany hoe lavitra ireo vohitahitanareo etra tsy nanan'ity zany dia any Arivony Mamo daholo no mianatra any amin'ny chirurgien ndelindrato fa ny fahalalana sy olona mahazo amin'ilay vahoaka dia natsangako izy tamin'izany. Folo taona androany zany no nitsanganany androany ka ireny nitsanao ireny natanokana zany hoe sorana be dia be zay nanolotra fity fianarany ity teneniketo zany tsy mba nahazahoana na dia hoe somary iran-tanana azy tsy nahazo na iran-tanana vovavitovety na afantsika ray avy amin'ny fitondram-panjakana fitezamita tamin'izany fa dia nyheriko ary isorako eto fa tsy afaka tsy atao anatin'ny saina tsy atao foa ireo namana rehetrarehetra nanangana nyty tamin'izany be dia be ireo namana tsy mafoy niaraka tamin'izany dia io izy io hitanareo
miasa ho an'ny vahoaka ny solom-bavambahoaka hoy ny député Rodin tsy maintsy mifantoka amin'izay filan'ny vahoaka. Député tompo dia miasa ho an'ny vahoaka zay dia miasa fa tsy mahataty amin'ny forem-bahoaka teneniko izany tsy mahataty zao tsisy zavatra jerenao rehetrarehetra lalana tsy mandeha mijelona ny fianarana tsy mandeha mijelona ny fampianarana aty arivo mamo eto enina valo telo amby roapolo commune ato anatin'ny district arivo mamo 397 fokontany telo amby sivifolo sy telonjato fokontany district an'arivo mamo lazaina fanaovana sekoly manara-penitra dia ireo rainy natao teto aminay ty raika ho an'ny vahoaka iza zany zanaka mimpananiza mianatra ao dia iza zany fa mialoanao dia ohatra zao izy zao EPP izy ananizy reny efa tsisy tsona siza petrahany ary lokotrano tsy vidy zany zavatra misy hitanareo aty ao atsimo zavatra mipetraka amin'ny tany. Ito ny asa ho amin'ny fanatsarana ny fanaisana tanan'ireo ankizy mpianatra anisan'ny tanjona lehibe ny sokafa ny lycée technique professionnel en toerana anandray ny solomavambahoaka moa ny azahoana vokatsoa ny vahoaka amin'ny alalan'ny sionana amin'ny gouvernemanta sy ny fandanina ny teti-bolam-panjakana 2020 sy 2020. Mbola eo amin'izay sehatry ny fanabeazana izay hatrany dia notontosaina ny faran'ny herinandro teo tao Anosy Avaratra ny fanombohana tamin'ny fomba ofisialy ny fifaninanana mini championnat de lecture junior ado ao amin'ny ZAP Anosy Avaratra. Ramatoakely finoana mpianatra avy tao toerana no nahazo ny laharana voalohany tamin'ny fifaninanana lecture tamin'ny herintaona ary ny sabotsy no nanolotra fanomezana ho azy ny tao amin'ny ministeran'ny mponina ny fiahiana ara-tsosialy ary ny fampivoarana ny vehivavy. Nampitondraina ny anarana finoana ihany koa ny biblioteka Besam Center izay nosokafana tamin'io andro io. Anisan'ireo mpiara-miombonantoka tamin'ny fanatontosana ny fifaninanana sy ny fanokafana toerana famakiam-boky tao Anosy Avaratra ny Alliance Française. Ny sabotsy teo dia mbola nanolotra boky marobe ny Tale Général fanampin'izay efa nomeny teo aloha. Association Réseau Plus kosa no nanolotra ordinateur. Totosa omaly tolakandro teny amin'ny kianja Maki ny ampaefadalana tapany voalohany eo amin'ny fiadinany ho tompon-dakan'ny top 20 fédéral 1 sy ny fédéral 2 Norbert Rakotomalala. Tafita midingan'ny manasadalana ny fiadinany tompon-dakan'ny top 20 ny Kosfa sy ny Savinily Tropical taoriany lalao ampaefadalana voalohany notanterahana omaly tolakandro teny amin'ny kianja Maki Andotapenaka. Ity lalao arahantsika amin'ny sary ity dia ny fionana teo amin'ny Savinily Tropical manao akanjo manga sy ny GST ambondrona manao maitso sy mena. Resin'ny STM tamin'ny 9 no 13 zareo ambondrona. Ny adiny lalao hatrany amboalohany ka hatramin'ny farany. Profin'izany ny isan'ny sarahana teo amin'ny fizaram-potoana voalohany 5 no 5. Io isio no nentin'ny rototany ala sasatra. Teo amin'ny fidirana faharoa dia niamafy ny fanafiana ho an'ny andaniny sy ny akilany. Nahaina nararoatra ny hadisona madinidinga teo amin'ny tsipy nataon'ny demi-demeliana ambondrona ny Savinily Tropical ka mora ho azy ireo no nitady isa. Nahatonga baolina aneti-tanana iray sy nahatsara hors-jeu roa ny STM ka nitarika tamin'ny 7 no 5. Tany amin'ny 10 minitra tsy iravana no hiezaka nanindry mafy sy nanototafy zareo amboniny ka nahatonga baolina aneti-tanana iray ary mbola nahatsara hors-jeu iray ihany koa. 7 no 13 ny safarany teny ny filaitra be izay hitondra ny Savinily Tropical ho any amin'ny lalao manasadalana. Tafita amin'ny manasadalana ihany koa ny Kosfa izay nanamotsana ny 3e fahita amin'ny isa mavesatra 7-20. Vokatra teo amin'ny lalao ampaefadalana ho an'ny fédéral 2 kosa indray. Ny FTAT avy any Anosy Be nandresy ny afahakazo manga tamin'ny isa 7-20. Ny Matatoriano sy Patrana nandresy ny FTAM avy any Anosy Be tamin'ny isa 4-13. Tafita hiatrika ny lalao famaranana kosa ny SCB Besarety sy ny 3FB eo amin'ny sokajy vehivavy ho an'ny top 5. Mpilalao zandry ny misa 7 eo amin'ny taranja badminton no tonga niatrika ny fiadiana ho tompon-dakan'ny Madagasikara ny farany herinandro teo tetsy amin'ny kianja mitafo ny ANS. Fanadihadiana irahantsika amin'ny Norbert Rakotomalala trany. Nateo aza ny ameana ara-pahasalamana dia afaka nanoma tena tsara ihany ireo mpilalao ny taranja badminton ary afaka niatrika ny fiadianany tompon-dakan'ny Madagasikara.
totosan'ny farany herinandro teo tisy mikanja mitafiny anesape-filo ny fiadinany tompon-daka Madagasikara sokady zandriny U17 U15 U13 U11 U9 lasy vavy teo amin'ny sokady vehivavy ny tena nahitana fivoarana be ny lafin'ny teknika ho ny filohan'ny fédération fivoarana ara-teknika vitsivitsy ankizy vavy roa zao tao amin'ny latsaky ny 10 taona ny tena hita be hoe misy tena misongadina zany ny fizondrotana ny akamarony dia mbola nitovitovy tamin'ny heritaona ohatr' zao satria raha ny tena marina mbola tournois ray zany no nanelanelana ny tamin'ny heritaona sy ny androany misy tournois d'ouverture moa zany nanelanelana azy fa mbola mitovitovy daholo afa-tsy izay teneniko teo nisy roa vavy zay tena miavaka tokoa zany ny fivoarana nataony fandaram-potoana manaraka ho an'ny fédération fandaram-potoana manaraka moa zany amin'ny heriny ohatr' zao amin'ny faha-20 sy faha-9 ny volana desambra dia iroso amin'ny tompon-daka ny Madagasikara tsika fa sokady zokony ireo première série deuxième série troisième série sy vétéran no ilalao amin'ny volana desambra dia hifarana amin'ny faha-10 sy 9 volana janoary taona 2022 ny fandaram-potoana moa fa double nay amin'izay fotoan'izay misy double monsieur double dame double mixte dia misy catégorie roa moa zany série A série B zay vao tena mifarana zany ny tao mpilarovana 2022 mpilalao 7 teo ny tonga niatrika ny faninanana ka toy izao ny vokatra tamin'izany ho an'ny skajy olotokana U9 ho an'ny zazalahy rakoto malala Jonathan avy eo amin'ny Mbotoolona no voaositra ao tompon-daka anandresan'ny Riantso Marka SCI Itosy ho an'ny latsaky ny 12 taona zazalahy ihany Ranary Velokady avy eo amin'ny Saint-Jo Mamasina no voaositra ao tompon-daka rehefa nandraisan'ny Akody Zakanena Rajo avy any amin'ny CCI Itosy tamin'ny setarono ohatra 224 eo amin'ny sokajy zazavavy kosa indray latsaky ny 13 taona Rakotondrazaka Amity no voaositra tompon-daka avy any amin'ny SCI Itosy rehefa nandresan'ny Tsiafoy Vetsiniaina avy eo amin'ny VTTK Ivato tamin'ny setarono ohatra 220 latsaky ny 13 taona zay ihany fa ho an'ny sokajy zazalahy kosa indray dia Samuel Lohanina avy amin'ny Mbotoolona no voaositra tompon-daka rehefa nandresan'ny Andrinirina Anitael amin'ny Saint-Jo Mamasina latsaky ny 12 taona sokajy zazavavy Rakoto Arzaza Mandrindra no voaositra tompon-daka avy eo amin'ny Saint-Jo Mamasina nandresiny Andriamaefarivo Meganina avy eo amin'ny Mbotoolona tamin'ny setarono ohatra 220 eo amin'ny sokajy zazavavy latsaky ny 12 taona dia Rabe Manana Loty avy eo amin'ny Saint-Jo Mamasina no voaositra tompon-daka rehefa nandresan'ny Zara Fitiavana Maeva avy eo amin'ny Itosy tamin'ny setarono ray 220 ary 220 latsaky ny 17 taona zazavavy voaositra tompon-daka Rakoto vao faniriasina avy eo amin'ny SC Itosy nandresan'ny Andriatsarafara Tifany avy eo amin'ny VTTK Ivato teo amin'ny latsaky ny 17 taona zazalahy kosa indray dia Razafindratsarona Diary avy eo amin'ny Saint-Jo Mamasina no voaositra tompon-daka rehefa nandresy Andrabe Manana Atsiky tamin'ny setarono ohatra 220 ny fiadinan'ny tompon-daka ny Madagasikara indray no manaraka ho an'ny skady senior ny fandaram-potoana ho an'ny fédération ny 20 sy ny 20 desambra ary any amin'ny tapaky ny volana janoary kosa ny mamarina tanteraka ny taom-pilalaovana ho an'ny badminton dia ny ho an'olon-droa miaraka kosa indray dia iny vaovao ara-panatanjahantena iny ihany koa metiko manakatona ny fampalalam-baovao amin'ity takariva ity mankasitraka anao nanaraka izany hatramin'ny farany manome fotoananao amin'ny manaraka indray veloma tompoko